Ya, io moa ny PM zany voatendry omaly hariva reny. De hitantsika amin'ny réseaux sociaux zany fa de be dia be ny fanakianana zany zay fombantsika eto Madagasikara na hoe na manerana izao tontolo izao zany, rehefa misy ny olon-tendrena amin'ny zavatra sahala amin'io de tsy maintsy ahitavana tsikony foana na hoe ahitavana kilema foana zany. Ka tiako ho sintonina amin'ny saintsika vahoaka malagasy zany, indrindra indrindra isika zay anisan'ilay mitady fiovana, dia mba aoka isika koa zany, tsy tokony isika koa zany no hanao fandrehetana afo be dia be loatra, satria manjary manahirana ny sain'ny filohantsika zany ilay izy zany, satria ny sain'ny filohantsika zany raha mahalala fa maramila ny tena na dia nandalo kely tamin'izany hoe nitondra faritra zany, dia hitanao fa tsy dia manana relation be dia be loatra zany izy aman'olona sahala amin'ny hoe olona mpandraharaha zany, fa ny azy dia concentré tato amin'ny tafika no zavatra misy aminazy. Dia avy teo amizay moa zany izy miditra amin'ny sehatra sahala amin'izao zala sehatra goavana zao, dia be dia be zany le olo manodidina anazy, be dia be zany, sahala amina voninkazo rose io, dia na ny tantely, na ny moka, na ny lalitra, na ny bibikely zany dia tena hoe mitanatona anazy daholo zany. Ka raha asika zany hoe zay anisan'ny olona nitolona mitady mitaky ny fanovana zany no avy dia hanakiana anazy amin'izao fotoana zao, dia manjary hiverina eo indray mandeha koa zany zavatra tsy mety zany. Ka nanao an'iny zany izy dia mety misy ny olona fampiresaka taminazy zany quelque part tany zany, mpanao politika tsy perina zavatra zany, satria asika nijery tao fa hoe ny fanakan'ireo teo zany dia hoe olona ny Ravatomanga Mamy io, olona ny nanandrisy io, hoe olona ny azo io, hoe maro zany zavatra mandeha tany. Ka tiako sintonintsika amizay zany dia hoe izahay député zany tena hoe manana responsabilité amin'ny zavatra sahala amizao, satria Sanefo zay nanao sonia io zavatra io, ny député Sanefo zany nanao sonia io maikamaika be. De raha tena izy raha tokony eo amin'ny central teo zany zay, raha ohatra ka tena fanovory aby ny namana rehetra zany izy nao nanatitra an'io tany amin'ny andriamatoa filoha teny zany. Ka io tsy atavisika polémique aloha fa mba tsy tafasakana ny gouvernement zany. De hitantsika amizay zany hoe tena avy amin'ny eritreritsika ve olombelona nge io e? Na izaho aloha tsy mahafantatry an'le PM, tsy fantatsika, tsy fantako aloha, fa de fa tonga taminay tao zany de hitako tao sary, de hoe io no natolotra PM io zany, dia io moa tsy maintsy misy deal agnatin'ny Assemblée nationale ao, de nandresy lahatra ny président de l'Assemblée nationale, de hoe io izy io dia natao lesy hoe mety fa misy fampiasandreo koa tany amin'ny miaraka tany amin'ny président chef d'état zany, zavatra tsy fiaina daholo zavatra zay. Kanao zany nandresy lahatra ny député tao, tsisy teritery io, tsisy zavatra hoe tena sako nozona tany masy ty, fa tsisy resaka hoe nisy vola na isan'izany, tsisy an'izany misy ny tena sako menina amin'ny zavatra zay, fa initiative zany am'le hoe ny député niverina am'le le hasiny, le député niverina am'le hoe député tsisy teritery tsony fa député manana liberté anaovana sonia zavatra io zany. Ka za zany miantso foana amin'ny député namana, rehefa tafasaka ny gouvernement ka sy hitasika ka sy metimety ka sy misy zavatra hoe tena ilain'ny filain'ny vahoaka marina o zavatra io, de mangataka ilay député Sanefo koa zany zaho manao motion de censure zany any rangahy io, raha fa ohatra hoe tsy fampitanteraka ny tena tokony tadiavina aminazy zany izy. Za mihitsy zany tena hitangana hoe tsy mety misy ny ty PM ty, satria mbola hoe miala ny akasy de mbola depina indray mandeha. Ka anakay koa ty antsoavaka anakay, andriamatoa Premier ministre amin'ny gouvernement vaovao, aoka anao zany tsy hoe tsy handiso fanantenana le vahoaka malagasy a, satria ka no olo mamoaka an'ireo Facebook reo, mamaky an'le zavatra nataonao taloha tagny reo zany, de misy dikany, satria ambadikinao hono karana zany a, satria misy orinasa ataony orinasa patronao any ivelany agny a mamboatra zavatra ziro zany. Ka za de efa miteny anakay zay, za tsy misorona miteny zany, tsy fampataorana zany, fa za mpanao politique, satria manjary mahamenatra anakay zany nanao sonia atao iaho de tsy hiteny anao zany, manjary mampalahelo anakay zavatra zay. Za zany olo marary loha, ka raha fa anao sy magnatanteraka ny zavatra tadiavin'le vahoaka dia eo sika. De za koa manao savy filoha mpanjakana, sy omeko siny anao, fa mba limité avao amizay ny olona zay raisina, satria mampisy virus ordinateur anao, satria zay olo zao mandeha aminao misy olo mahalala daholo, mahafantatry raha daholo zany, de ho sahiranao zany, satria maro amindreo anie tadia seza, tsy mijery le hoe ahoana ny voana amin'ny fahasahiranam-bahoaka malagasy ireo zay mandeha aminao, fa de fitadiavana seza, mahay zavatra daholo. Ka raha inoanao daholo olo reo de ho sempotra anao, satria anao ne manana olo efatra miaraka aminao. Mba manana PM koa anao amin'izao fotoana izao, zay mahatonga anakay hoe de malakilaky ihany koa ny membre ny gouvernement mba ahafahan'le olona miparitaka mandeha any amin'ny olona rehetra rehetra ireo, satria anao sy raha ordinateur de manjary misy virus ianao. Ny fandraisanao mpanao politique be da be io koa sisy rasy a, fa olo reo mitadia siège aby reo ho sahirana io zany. Tsy mieritreritra fa hoe milaza asika fa hoe ah, mana hagname tolo-kevitra ny PRM, fa fitadiavana place daholo gn'andehanany aminao igny. Kay moa place afenon'olo mpanao politique eto Madagasikara ty? Amin'ny alalan'ny resaka fifidianana ihany ahafahana magname place ny mpanao politique, fa tsy hoe asika teo zany milaza ho sahirana eto, vao maika ho sahirana vahoaka malagasy raha ohatra ka hoe mpanao politique zay nona mosary sahira sisy vola zay reo zany azinao omena place aby koa, tsy concentré izy hoe hagnampy anao amparoso ty firenena ty, fa izy iny efa nona be tsisy mandainga zany mpanao politique. Mpanao politique zany tsy maintsy mitady seza foana zany, na manao koa na manao koa zany, hoe handeha amy président d'état agny zany izy ka hoe aha, magname conseil anao zany, monsieur le premier ministre, monsieur le président, zao fa zao ny zavatra tokony ataosika. Non, mandeha any agny de agnaty cellule, ka mila mailo koa ny andriamatoa président chef d'état. Mila mailo anao satria mba limité avao ny olona raisinao, satria hitako anao zany hitako sahirana zany anao. De avy eo maro ny resaka mandeha hoe olona mafia no arahan'ny président resaka, olo manao an'izao. Sika aza misara olo fa eto aoka hoy izy madame Christine Zanamasoa zay hoe zay sy notanareo taminareo mitorabato ahy olombelo président io maramila io, fa iaho matoky zany fa raha fa manao zavatra tsy mety eo PM io, de ty aho miteny aminareo fa na herinandro na 2 semaines io de miala teo, saky milokaloka aminareo, satria io olo io zany tsy ratsy, fa io ndray zany azonao olona ny fampihainoana io président, ny olona ny fampihainoana zany. Haiko loatra toetrany io rangahy io, olo mihaino a, de zany tsy makalagy amin'ny namana rehefa tena namana zany, de henoany de sapasapany le olo, sapany, satria noho ny fangatahana aminy de apetrakinao aloha le olo. Fa raha miteny anareo iaho, za tsy miteny zavatra be da be a, fa haiko loatra ny rôle-ny chef d'état io, fa na 2 semaines, 3 semaines ka misy zavatra hitany ka voapreuve, miala zany. Ka azy Andriamanitra io hoe ahafantatrany toetrany rehetra rehetra zany, fa natolotry ny namany io a, natolotry ny député io, satria na ino no ataonay de agnatin'izany daholo zahay teo hoe nanolotry ny io, satria nanolotry ny zavatra io zany zahay. Ka zay koa zany akaveko ny député namanareo zany podipodiko foana hoe raha fa tsy mety koa zavatra ataony io PM vaovao zalahy, de asika sany efa nanao sonia koa zany a, mangataka koa sika andeha amy président Iavoloha ry hoe asolo teo fa tsy ilainy vahoaka koa ty olo ty. De manao sary koa sika mpanao politika namana zay nitolona anareo aza milaza an'izany hoe zahay nitolona zao ka miteny an'izany sasy amizao, fa ny capsat nampiova zavatra be da be teto ny maramila zany. Ka asika zany de milaza asika andafy any, milaza asika ty de hoe ah, sy manaiky an'io zay manao non, ka mampirehitra afoka asika aloha, ka mampirehitra afoka asika azafady avy anareo za, fa ty aloha asika apetrao aloha io a, asangany gouvernement de ho hitasika ao le izy aloha. Fa asika zany raha vao asika koa zany manao valalakara eo to asika zay agnisan'ny tena nila fiovana ty, raha manao valalakara asika, lakolosy mopera io teo koa ny teo hipody eo ny zavatra ny sy tiatsika teo mbola pody eo asika sy mahay zany izy, ka mipody amy saisika vahoaka malagasy ao, indrindra isika jeune Z na jeune ina dao tsy haiko aby izy iny. Aza asian'ny mpanao politique virus anareo zany a, satria tsy tombosoanareo misy zany. Mbola hoe efa mangasesika kely isika zao de mbola hisy korontana koa zany hatoato, na hoe anao grève koa tenao, aza manao an'izany a, faute grave zany a. Fa raha misy retour de flamme eto tompo, raha tsy mahay isika, de mitombona zany le fonja manara-penitra namboarin-jareo, raha tsy mahay isika zany. Ka mila mitandrina, mila mifampiheno, mila mba mifampiresaka isika raha ohatra ka hoe zavatra sy azoazosika io a, fa asika koa nandrehitra afo amin'ny réseaux sociaux, satria manjary mampanakery an'le olo zay nasolosika teo koa zany zavatra zay zany. Ka ny ahy zany a, na ampitaiko zavatra zay zany mba ahafahasika mba isaisana kelikely zany, fa na de zaho tompoko tsy mahafantatra nasian'io PM io, fa izy zay teneko hoe misy fandresen-dahatra anakay, de référence-ko de ny président assemblée ny référence-ko, satria président assemblée no nandresy lahatra anakay hoe izy io Nicolas, de nanao iaho. Raha tsy mety io ataon'io zany, de tsy megnatry koa za misangana, de hoe hazaiko ny filohan'ny assemblée nationale, de za koa miteny anazy tsy mety io. Za nefa miteny taminazy maly hoe maro ange fanakaran'olo any PM io agnaty Facebook etoa, fe izy io moa zany no ataoko anazy mba tokony teneninareo koa namasika zay agnisan'izay hoe namasika ny tolona amy raha ty koa hoe mila fanovana, mba teneny, satria manjary zareo koa ro mandrehitra afo agnatin'ny réseaux sociaux. Mila mitandrina zany amy politique, satria politique ty azonareo sahala amina tsunami izy ty. Io moa nagnampony ity hoe Rajoel amin'ny heriny zay sy fagnanany vola zay no andeha hilefa andafy any. Fa SONEMI io a, ka zay ataoko asika koa hoe aza manjamanja tokoa anao zay président chef d'Etat. Satria maro le voisy atao tafiditra aminao hoe raha tsy mahay anao, raha tsy mailo anao. Mba miheno, zay no mahatonga ny président teo teo sy raha loatra zay sy miheno olo, sy miheno le député. De aiza ny farany? Ka miangavy aho Andriamatoa Filoha mba jerevo zavatra zay satria hitako loatra ianao zany be da be loatra le olo resinao ka aleo zany tendrena malakilaky ny gouvernemanta fa mipetraka ny premier ministre eo zany mba ahafahany sy hametratra ny sainao zany amin'ny zavatra rehetra rehetra satria be da be loatra ny zavatra andraiketanao ny mbola ampandraiketina ny tentsika zany mbola tsy afaka anie satria mbola mandresy lahatra an'ireo communauté internationale ireo, mbola mandresy lahatra an'ireo mpamatsy vola ireo mba ahoana mahasika an'io resaka hoe Jirama sy rano sy ny sosialim-bahoaka. Zay mbo asasika daholo zavatra zay. Ka raha ohatra ka anao ny lohany koa ty avy de manjary ho sempotry, sempotry daholo ny ambany aty.